ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Afinafina! Malaky zahanao zay! Za kosa ry neny tsy mba mahondrikondrika eran'ny trano ao fa aleo sikina misikina misikinako ny meka anao fa sao dia tonga eto koa ny vinantinao dia asa fotsiny angamba. Oadray! Tena tsy noraisin-dry tokoa ve re tsy ry Fahily a? Fa neny ve maninona e? Ny raharahako aza hoa ohatran'ny tsy mila tsy ho vitako izany andeha hisary adala amin'ny hanafina ny lambahoany neny eo indray koa. Aleo ary aloha retsy ho tadiaviko fa tohizo ary ny fanasan'ny ry vilia e! Oadray izany rivotra marina! Dia ho tioka atsimo tokoa sahady ve ry Neny e? Oadray! Ary toa tafavoa mbamin'ny varavarankely re! Ô retsy ry Fahely a! Hitan-dry! Hitan-dry! Hitan-dry ve io e? Io amin'ny voanio an'abo dia an'abo io, inona io? Fa toa. Fa toa ilay lambahoany Neny a! Tsy io ve ilay lambahoany tediavinao teo e? Izany ve? Dia lazao fa za koa no afaka manatona azy eny amboniny ohatran'io. Fa mba iza marina no nametraka an'io teny e? Asa! Hafahafa mihitsy anie izany fisehoan-javatra izany e! Teto no nasiako ny sikinako nefa dia lasa ery amin'ny voanio ery ny maniry mikopakopaka ohatry ny drapeau. Chérie a, avia moa ianao e! Ho avy re a! Vetivety fa mbola manisa an'ireto atodin-gana ho entina any an-tsena vao maraina ireto aho e! Aleo moa rehefa avy eo ianao manao an'izany e! Zao aho vao mba ato an-trano dia atakalonao atody ve? Fa ianao ihany anie re zana no maika hiala sy handao an'ahy isan'andro izao e! Za miteny an'izany e moa kifatsy. Hitako. Ny asako ange no mahatonga ako mandao anao fa tsy hoe inona akory e! Indraindray anie re zana dia mila alaim-panahy hieritreritra zavatra hafa mihitsy e! Ie, zavatra hafa inona? Mba sanatriavo re ry Fahely ity resaka ao marina e! Ny vady tiako nge ianao e! Ianao tsy atakaloko olon-kafa mihitsy. Iza no mahitako? Ianao aza saika tsy azoko raha tsy nandrin'ilikako. Ary hono hoa e! Sao dia mba valala marina aloha ianao ka tsy azo raha tsy andrin'ilika e! Inona no mampiomehy? Zao e! Zao ry Fahely a! Eny e! Ianao koa ity toa lozanao mety fotsiny. Fa maninona loatra moa no dia Norovitinao ny patalohako le misy paosy anakiroa iny? An? Norovitiko ahoana? Le pataloha ohatran'ny inona aloha izany e? Le manifinify le vao novidianao farany iny re e! Tokoa marina aho raha mba nandrovitra an'izany re zana a! Ah, dray. Ary toa sao dia mba ny reninao kosa raha nandrovitra azy e? Fa zao aloha e! Hum? Fa oviana no tsikaritrao hoe rovitra le pataloha? Ka navoakako ny maraina iny ange le izy e! Dia mbola tsy rovitra. Dia nampiditra azy aho teo, saika ho ery am-pitandrefana. Hay le izy efa rovitra marina, saika mipoitra izay tsy mipoitra. Jereo, hitanao io? Io rovitra be io. Saika afa-baraka raha tonga dia nanaovako teo iny. Fa tena gaga re zana. Inona no mahagaga anao e? I Neny anie efa maneno koa ny nidina tao am-baibony nitsirika rano tao e! Tena nandeha maizimaizina mihitsy izy nge androany maraina iny e! Ka iza ara, iza ara zany no nandrovitra ny patalohako e an? Hum, na dia tsy fantatro fa zao aloha, lazaiko anao an, fa fisehoan-javatra hafahafa roa amin'izay izao no niseho. Inona? Hum, marina e! Ka Inona no mahagaga anao amin'izany aloha e? Ka zao. Ny sikina le tsy hita iny a, dia teny ambonin'ny hazo no hita. Izany e? Ein, dia zao indray resaka pataloha. Ny pataloha rovitra? Hum, dia gaga tokoa ako. Marina mafy. Hum, matahotra aho ange izany re zany e. Re zana? An? Matahotra aho aza a. Avia ary fihiniko re rehefa matahotra ianao ry chérie a. Tsy. Tsy aloha mba mandry eto akaiky eto aloha mandra-piaingako hamonjy asa hein? Sa ahoana? Hum, dia inona indray re no hiseho amiko rehefa samy tsy eto intsony ianao sy Neny e? Ny hanatrika iza fotoana iza. Hum, aleo aloha karakaraina amin'izay ireto laoka ireto ka. Mba ela koa vao nanao laoka ny rano izany an, nanao an'ity laoka trondro ity. Sady oay e, tena velona be mihitsy anie izy ireto ao anaty koveta ireto e. Hum. Tena mipelipelika be ity Raimila tsy ho voasambotra mihitsy ka. Malama koa moa izy etsy andaniny. Ho ay ity izy e! Ho aiza ity e! Zay. Ary eo amin'izay alana ny tsinay. Hoy hoy! Tena malama marina tokoa ve ity trondro ity sa ohatran'ny misy misintona anie izy izany e! Oay! Misy misintona marina e! Aa, malama fotsiny ka. Za koa no efa kanosa ratsy. Vita iny indray aloha e. Dia aleo ary iray ngeza be ery indray no alaina. Oay! Ary toa mikisaka ho azy ny koveta misy an'ireto trondro. Sa kosa ary ve ny masoko no mandroa e? Ao aloha fafana kely. Aa, tena mikisaka mihitsy ilay koveta ka. Mba marina e. Fa loza inona re ity e? Ao aloha tazomina ka. Tena tsy voatazoko marina. Tsy lainga fa misy misintona ity koveta ity. Koveta ve alama ohatran'ny trondro na dia loza inona aza e? Oay! Me lasa ihany anie izy izany e! Mba tena tsy zaka. Tazomina misy misintona. Io fa hitsingidina ery amin'ny tany io fa efa manakaiky ny sisin-databatra. Iny tokoa aza. Ay! Fa maninona matory eto ambany latabatra? Kay! Maharary ahy izany ny vavako sy ny oroko. Voadona angaha? Misy raha mihitsy anie izy izany e! Ah, izay vao tsaroako. Nianjera angamba aho. Oay! Ilay koveta nandeha ho azy. Hay! Loza! Neny a! Rezana a! Anokon-doha ka nisy nisintona ny koveta. Kanefa toa tsy nisy n'inon'inona eto amin'ny tany. Aleo aloha hitsangana ka. Ry lanitra a! Fa inona re eto anaty vilany e? Toa trondro voaala-kirany sy tsinay daholo. Tena miandry atokona sisa. Kanefa anie vao indray no vitako teo fa tadidiko tsara e! Aa, matahotra aho izany ka! Matahotra faran'izay matahotra! Loza marina! Tsy mba hipetraka irery ato intsony aho ka! Izay indray ilay mitovitovy amin'ilay fiavian'ilay tsokatimo. Nihidy ho azy ny varavaran'ny trano falafanay marina. Fa izay ihany koa ary ty neny mbola tsy tonga foana e. Aleo re tsy angalana ravin'amby ato sady andoroana disque mihitsy ity tranontsika ity fa hafahafa ka. Dia izy mitokatokana tokoa ve ry neny mahatonga an'izao e? Asa! Andeha asaiko amidin-dRezana any ity trano farafy ity dia hanamboatra iray vaovao rehefa avy eo. Ndry ity koa toa olo foka. Ka zany ko. Vola ohatrinona no niala tamin-dry vao nahazo an'ity tanàna ity ka ndeha hamidy. Mahalalaka anie ity toerana ity ry Fahely e! Hatrany ambany andrefana ka hatrany ambany atsimo any, tanimbary sy tanimboly midadasika. Ka midadasika tokoa saingy tanindolo e! Aa, ho fatin'ny horohoro sy tahotra ato anie isika mianakavy ny ry Neny raha izao no mitohy e! Ka midio ary dia hitan'i Ry fa tsy lafin'i Ry iray hetsy akory io amin'ny fanararaotan'ny olona. Izany ve? Adinon'i Ry angaha tamin'ny fotoanan'ny kere ireny fa tsy lafo ohatrinona akory teny an-tsena ny vangovango mavesa-danja ireny? Mpanararaotra aloha ny sasany e! Kanefa ve dia ho mora be ohatr'izany kosa ny hividianany azy e? Toerana malalaka be io ve ko? Ndeha hoa! Za ve mandrara e? Ho hitan-dry eo ny vola vidiny, ny vangan'olona azy fa tsy hahazo tany iray tsy valandia intsony. Marina tokoa aloha izany ka. Aleo inoana ny tenin'i Neny e. Ary izao, inona ary aloha ny atao amin'izany e? Manala lolo na manao izay tsy havian'ny lolo na koa asa mitady olona mahay manala lolo ireny. Izay re no atao e. Aa, aiza ary no ahitako an'izany olona izany e? Sa ary ve mety misy e? Ndry aza mpiakatra any Bezaha any mitondra entana amidy tsy mahita olona ka maika fa izay izaho mijanona ato an-tanàna. I Valindry re tsy resahana a! Marina izany. Aleo faharezana no resahako. Neny a! Ahoana? Marary ahy anie hoa ny molotro sy ny vavako voadona tamin'izany nianjera teo iny e! Marary? Marary be ve? Aza dia be menomenona retsy a! Kely hena koa anie tondro faha elo tony e! Ramatoa Rakalo a! Ary toa misy miantso anie za zany kanefa tsy misy afa-tsy za irery ato an-trano e! Efa ela izao efa tena henoko miesona be any an'efitranony any. Ramatoa Rakalo a! Tena ato an-trano izany feo izany ka! Kanefa anie ny andro efa ny 10 alina e! Dia iza koa no olona handalo hiantso aty raha atao hoe avy any ivelany any? An! Atsy izany ka! Ato an-trano mihitsy! Avy etsy amin'ny varavarankely mihidy etsy mihitsy izany angamba ka! Ramatoa Rakalo! Satria. Aza raràna e ny ankizy raha hanambady ô! Ary toa olona mihira indray re no henoko ndry ekeko. Ankizy raha hanambady ô! Fa loza inona re ty e? Fa avelao izy e handeha amin'ny sitrapony ô! Dia ho reny mpamaraka ireny ve ny taraiky ety e? Hum! Tsy mpanany an'izany ireny ankizy ireny na dia heverina jiolahimboto aza ka! Ramatoa Rakalo ô! Tonga! Iza, iza re izany ry lanitro? Ary toa aloka fotsy be re. Ay! Neny a! Neny a! Fa manina tampokareo teo re ity neny ity e! Marina raha tsy safotra ity. Reraka loatra angamba ka. Hum, nareo aloha kosehana kely. Zay fa miverina tsara ny ainy ka. Ary aleo amin'izay bataina hiakatra ny fandriana. Hum. Ay! Zay mahavesatra akory ny ainy tomika. Hum, ary aleo amin'izay andeha hatory fa aleo izy tsy tairina ka. Teo aza izy efa somary niresaka kely. Aleo amin'izay aloha andeha hatory fa tena alina be nge izany andro izany e. Marina raha tsy efa amin'ny 11 alina sahady. Ry zanako moa ity dia tafatory any an-tanàna ambony any. Raha izao anie no miverina torana indray dia asa angamba. Angamba izy reraka loatra nikiky mangahazo izay no mety nahavoa azy teo sa mety hoe tratry ny tazo ohatran'ilay indray mandeha iry indray. Aleo hatory fa maraina ho hita eo e. Ndry. Ary toa. Marina raha tsy ohatran'ny misy mitsaitsaika manantona miditra aty anie izy izany e! Dia ho i Neny ve no nitsangana kanefa izy aza nilaozako teo efa tena resin-tory? Humm! Tena miha manantona anie izany olona izany e! Ary toa. Ary toa. Marina raha tsy misy toa mamoha anaty ty anaty maizina ty anie izany varavaran'efitra izany e! Ary tena efa akaiky mihitsy izany olona izany ka. Iza re izany? Dia ho. Aza hitako marina. Aiza koa aza le afokasika teo iny? Aiza ary izy teo? Ty eto ka. Ary aleo arehitra aloha ny jiro. Oay! Maty le afokasika. Nisy nitsoka ary ve izy teo e? Aa! Voatsokan-drivotra kosa angamba ka. Ka aleo ary aloha ny torche no alaina e. Aiza ary izy teo? Ty ka. Ndry! Tsy izy kay. Tsy eto amin'ilay fiantonany. Fa ahoana ary e? Nisy nanafina? Aza hitako marina. Ah, aleo rangahy ty afokasika ety an-tanako ty ihany no arehatra fa ze aiza no ahitana torche anaty maizina any ah. Hmm, tsy lainga fa tena nisy nitsoka izy teo. Matahotra aho. Neny ah! Rezana ah! Matahotra aho e! Fa ela e! Fa ela eo! Fa to, fa to feo an'ny marina raha tsy Jafali le niantso ahy teo. Jafali ahoana amiko tokoa moa e? Ka tsy efa maty ve Jafali ka no hiresaka amiko e? Ry lanto. Tena miorina mbamin'ny hodi-dohako marina. Ary ary sao dia mba manao sangy ratsy amiko kosa ary le Rezana iny. Rezana! Rezana! Ianao angaha izany e? Midira fa aza manova feo moa fa tena matahotra ny olona e! Faely a! Faely malalako! Hum, tena tsy feo namboarina izany ka. Aleo aloha hiala nenina ihany e. Rezana! Aza manao sangy mahery moa akia. Tena mangovitra mihovitrovitry ny tahotra anie aho Rezana e! Miditra avy hatrany moa fa aza atao suspense ohatran'io ny fahatongavanao e! Faely a! Faely! Tonga aho! Tonga? Aa! Ka maninona nefa hoa raha tsy mampitahotra eo Rezana? Hum, miverena any amin'ny toerana anaovanao mission any rehefa tsy hiditra ka! Faely a! Faely! Lasa ary aho rehefa tena tsy ampandrosoanao an! Tsy tiako ange ny mamorcer anao e! Andro hafa indray. Fa naninona tsara hoe ny natorana anao alina iny ry Neny e? Ka efa hoe nisy niantso aho hoa. Niantso? Nisy olona nihirahira mantsy dia niantso ahy teo e! Olona? Hum. Iza ry Neny a? Tsy hitako! Aiza moa no ahitako azy anaty maizina ao hoy ianao ka! Hum, mety ankizy mpamonjy bal ireo izay no nanadala anao teo. Hum, tsy mpamaraky ireo mihitsy ka! Tena olona hafahafa mihitsy. Dia ho tena i Jafali marina ve no tonga tato amin'ity trano ity? Aa, tantarao ary aloha ry Neny henoina ilay izy hoe nanahoana tsara? K'efa hoe nihirahira hoa le izy, avy eo dia tazako a, aloka fotsy be dia eo fotsy be zay le izy e, dia zay no tsaroako farany. Hum. Ka inona aloha ilay hirany e? Kasety vita izany ny an'i Neniko. Hum. Eish ry Neny e. Mbô mahatsiatsy iha, ny olo efa matahotra dia mbola kadalainy ihany. Fa inona hira inona tokoa aloha ilay izy hoa ry Neny ange a. Ah, ahoana tsara tokoa moa? Andraso tsara hoe. Ah, ay, izay vao tsaroako. Ataovy ary e. Le hoe, le hoe aza raràna hono ny ankizy raha hanambady e. Zay, zay mihitsy le izy. Tena zay marina ve ny hoe izy marina zany no manangatra ato ry Neny e? Izy iza? Ka ho iza fa olona nosakananareo tsy ho vadiko f'iza ndray ary e? I, i, i Jafali ve? F'iza ndray ary e? Eny marina retsy a! Tena feony tokoa le reko alika. Zany e? Tena zay vao miverina ny saiko. Ory fa ela. Dia ho nanangatra ve i Jafali e? Ka tsy ho loza? Hum. Nidiran-doza anao ry Neny fa kay vokatry ny nandraranao anay tsy hivady iny anie ny anton'izao horohoro izao e! Zany ve retsy? Ka tsy loza? Hum. Aoka tsy hadinoinao ry Neny a! Fa izy ange saika hanao fomba tamiko iny noroasinao tsy navelanao hiditra an'ity varavarana ity e, hisy ny fianakaviany mihitsy. Ka na dia izany aza ve dia hanangatra e? Satria tezitra izy tsy nampandrosoanao. Dia izy irery nitsofoka ny fiarany dia nitondra an'ilay fiara niritarita noho ny hatezerany, dia accident mortel. Efa zay ny androny retsy a! Soa ary ndry fa nosakanako fa saika maty vady tanora teo. He moa izany fitsarana ho azoko. Efa tsy anjara retsy matoa ratsy fiafara otran'ireny a! Ka raha ianao irery moa no hanangarany ka haninona e? Ah ndray! Fa angaha ty ndry koa efa nisehoany? Uhum. Aza milaza loza eo retsy ndry a! Ka hatramin'izao aza aho mbola mari-koditra tamin'izay niseho alina izay ko! Zao, henoy tsara fa ho tantaraiko an'i Neny en couleur mihitsy. Fa maninona no tsy natao ananambo no natao ro mazava ry chérie a? Aa, tsy leo koa ve re izany e? Aiza i Defi isan'andro dia izany foana. K'izany ny zavatra mba tsy makaleo ahy mihitsy. Marina kantsona ianao re zana. Amin'ny andro mafana toy izao ny ro mazava no maha tsarotsaroan'ny vavony a. Izany mihitsy. Ary nampiantso mpitevy ala angaha nareo mianaka sa mpanapa-kazo? Hein? Ary toa ilaozanareo mianaka mifampijery fotsiny e! Sao dia misy mpangalatra ary? Marina tsy sao dia mba misy mangalatra le hazo maniry efa ngeza be eo andrefan-trano ao? Nampaka olona avy eo anareo fa nareo koa ohatry ny tsy iresahana. Ah. Za aza anie izao nihevitra fa ny akamanao no nampanantsoinao aty izay e. I Mosa ve? Oh, amin'ny faran'ny herinandro aho vao nampiantso azy ity. Ah, Zay kosa fa nijanona ika. Fa avy le olona, tena ohatr'izay le fiheviany. Tsy lainga tokoa fa tahaka izany ange ny fahatongavana e. Ha! Inona ary ty mahazo anao e? Hay re izany. Tena mivarahontsana tokoa ange izany e. Matahotra aho izany e. Zy. Ary toa tena mangovitra be tokoa ty Fahely e. Fa mpangalatra ve no atahoranareo reto sa dahalo e? Hein? Matotoa. Matotoa an'iza? Injay tokoa nge nenareo fa tany e. Fa to mihodina mihitsy ny poignée amin'ny varavarana. Nefa tsy misy n'iza n'iza akory. Mivoha azy, mivoha azy ry reky ny marina mafy. Neny a! Dia izany! Vonjeo! Ohatra e! Ary to mandeha ho azy le gobelet tery ampovoan-databatra. Inona re ty marina e? Oka, oka re, oka marina e! Oka. Tsy nanakana anareo izany aho e. Tsy nanakana an'iza koa nge ty e. Ary manatona ange izany gobelet manidina moramora izany marina. Ry zana. Marina tsy te mitapikandro ty nefa rany. Oay! Tena niraraka tamin'ny akanjoko daholo le rano vao nianjera marina e. Vonjeo e! Neny a! Ry zana. Matahotra re ahy e. Mangina chérie fa za koa mba matahotra. Efa nidy ho azy le trano. Ary iza tapenana toy ny salovatavanao fa efa lasa izy fa. Angaha misy lolo ty trano ty e? Ha? Chérie, raha azoko tsara dia manangatra izany Jafalia araka ireny niseho tamin'ny atoandro ireny. Izany e! Izany mihitsy re zana. Za nge izany tena mari-koditra e. Tena tsy hipetraka intsony aho ka. Raha ny filazanareo teo izany dia mety ho izy no nanetinety an'ilay patalohako iny, ilay nahatonga azy rovidrovitra be iny. Sao dia heverina fa izaho aza no nanao an'izany. Aa, efa tsy nieritreritra an'i Neny aho aloha fa i Fahely no nahiako nigafy ahy mba tsy handehanako hikorana any amin'ny cabaret e. Tsy mbola nanakana anao tamin'ny revinao mihitsy aho hatramin'izay ry zana fa azafady a. Ko za ve nahita fa hoe rehefa trovitra ny pataloha dia tsy afaka mankany amin'ny cabaret izy. Hay. Ah, ka zao e. Andeha aloha hiala nenina hiara hitsiritsirika zavatra manodidina sao misy hirika ahafantarana ny antony mampisy angatra an'ity falafantsika ity marina e. Ndao marina. Eto no andro tsy lavo loha eto Sanaro. Mety ho fasana ohatra ny teto taloha. Asa! Iza no mahita raha faty natsipitsipin'ny vazaha tamin'ny andron'ny fikomiana? Tanety sy tany ngazana mantsy ny manodidina eto. Mety ho marina izany fa toerana malalaka azon'ny fanjevonana ato ity toerana ity ko. Marina e. Ka mandehana ary nareo mianaka miaraka fa za zany tena faran'izay mahatahotra mafy mihitsy andro alina be io ko. Hein! Ka hijanona re reo zany Fahely? Ie, eo zany ianao fa lasa zay ko. Aa, ndeha hiaraka aminareo koa aho ka. Ka andao ary e! Ary aleo Petromax no entina fa iny no tena mazava tsara sady azo entina mifindrafindra. Fa hono hoa aloha e! Fa maninona raha miandry maraina vao tsirihana ny any? Ka raha maniry antsika eto indray izy ilay izy raha alina ka! Hum! Ah, aleo izao dia izao ka! Tsy ny tokoa mantsy ry Fahely no alokalofany tamin'ilay indray mandeha iny ka! Be resaka eo! Andao! Ka ty efa maizim-bava vilany ty anie ry Neny e! Amin'izay maizim-bolana. Ny vorondolo sy ny kary aza angamba efa nivoaka. Haa, mari-koditra mihitsy aho ka. Ah, aleo re ho hita izay fotony amin'izay mba mandry saina dia mba matory fehizay e! Amin'izay koa ny patalohako tsy rovitra intsony. Neny a! Mandreta aloha Neny fato-bolo ka! Dia Rezana koa mandreta sigara. Matahotra afo anie hono ireny lolo ireny e! Efa afo re ty Petromax ty ry Fahely fa enao ty koa. Aleo aloha aho hivatsy fotsimbary hitorahako azy raha sendra misy lolo no ohatra ka. Tariho ary ny lalana e! Dia ndry any aoriana a! Aa, aleo aho eo ampovoany, aleo aho eo ampovoany ka! Tsy lofy aty Rezana a! Hay! Rezana! F'inona izany e? Fa maninona e? Zavatra mangatsiaka be ao amin'ny atiko ao izany. Ao e! Ianao koa ravinkazo nilatsaka re fa. Ah, aoka mangatsiaka be ko. Za koa raha mba natahotra Tena saika sarotra marina. Tabataba tsy. Hijanona tampoka mihitsy ny fiafaran'ny foko raha mitohy izao ka. Aza ajanona re. Alefaso aty hoe ny jiro Rezana fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa eto amin'ity tokotrano atsinanana ity izany. Marina raha tsy. Ka fa inona ireto anaty ravinkazo maina mitoby ato ireto? Marina raha tsy lakana fepitany ity. Lakana. Ka feno zavatra anie izy izany e. Aleo aloha esoina daholo izay manarona azy. Hum, soa fa ambany fialofana dia tsy lena ilay izy ary dia mora alana. Fa inona ireto? Hay! Hay! Taolam-paty iray lakana marina. Hay vonjeo e! Neny a! Taolam-paty. Rezana! Matahotra re a! Aza matahotra re. Mangorohoro daholo ny vatako. Aza mangorohoro Indrindra ny lohako. Kay! Vonjeo! Ah, nisy mipaika molotra. Ah! Kay! Marary Rezana ny vavako a! Norohany aho Rezana. Kay! Ah, norohan'iza? Ah! Pedolo re filazan'izany Rezana fa tsy fantany ah. Pedolo? Ah, ary aleo tsipazana an'ireto fotsimbary nentiko ireto, ireto taolana ireto mba ho tonitony kokoa ny firongotany. Mbela fa lolo, amin'ny tany manara sahaza. Mbela fa lolo. Aza tonga intsony, mbela, mbela. Mbela fa lolo, mbela fa lolo. Oay ty molotrao ry Faely ah, toa tena mivindina be tokoa. Fa hitako. Marina, ary tena mipetaka mafy le lolo. Ao hijery, ah, tena nivonto. Nini ah, Rezana, marary ihany e io molotra io e. Zany e. Mihena ho azy io reto rehefa maraina. Dia tsy afaka hanoroka intsony zany. Na izany aza aleo asiana menaka kely ihany. Ka marary aho molotro marina. Hatrany amin'ny oroko anie. Ka. Hay tany koa. Hay marina tsy. Tena pedolo mihitsy zany e, pedolo. Hatrany amin'ny oronao no. Tena. Tena zany ka. Tena marina ry neny, tena tena marina ve zany ry Faely sy neny e? Tena zany hoa fa tsy maninona re io e. Ny tahotra no tena mahagoavana azy. Hein? Koa. Ka inona ary zao no ataontsika fa efa hita fa misy taolam-paty tato ambanin'ity trano ity. Tena aleo miantso fokonolona isika dia mividy lamba hamonosana azy dia atao araka ny fombako iza no voan'ny pedolo isan'andro eto. Dia atao aiza ireo? Marina. Ka any amin'ny fasam-bahiny fa aiza indray e? Le ary an-tendrombohitra taza taza tendro eto iry ve? Tsy lavitra be ve eny e? Ka na lavitra na akaiky e! Hay! Ah, ka zao a, rahampitso ihany dia atao zany. Eny re e! Tsy meloza fa disika hanao famadihan-drazana tampotampoka eto. Marina mafy e! Sady amin'izay ianao mivindy molotra ny hanao famadihana. Ah. Eny e, hamono omby sy ondry firy aloha tsika amin'izany e? Dia hono a? Mahinana ve zao i Faelo marary molotra io sa Ah, ianao koa dia manany ihany eo ny olona efa marary. Efa mba nihena kosa aloha ilay izy tsy tahaky ny omaly e. Hum, fa na zany ara tsaroako mavesatra ihany anie izy io ry Neny e. Soa ihany aloha fa vita iny famadihana hafahafa iny e. Ah, za koa mino aloha fa tsy hisy zavatra hiseho intsony eto ka. Ka ny mahagaga ahy anie ry Neny dia izao e. Hum. Nahoana moa i Jafalia no hiseho hanangatra amintsika kanefa tsy taolam-balony akory anie ireny e. Tsy fasan-drazany ihany koa aty. Ka indraindray hono anie re tsy ireny razany ireny a, miseho amin'ny endrika tiany hisehoana e. Raha izany dia iza ary no nanangatra hoy Neny? Ny tompon'ny taolam-balo sa i Jafalia? Iza? Shh! Aleo hijanona any izany fa mankarary an-doha ka. Shh! Fa ny zava-dehibe aloha dia isika afa-doza ihany e. Hum, enga anie. Ary aza dia atao maty kapoka re ity lamba fa dia rovitra ka. Lamba be ity koa ve re sy ho voakosoka fa izay mba afaky ny, izay mba tsy afa-tsy afaky ny ity borosy ity aho mba voadio ny vaty ahay a. Aa! Aleo ny akanjoko sasako fa tsy lasa ity ataon'i Neny ity ka. Ndry ity koa kizitina. Aleo ndry mikosika ary fa za aleo hanakobana e. Hum! Aza hita akory fa hery ka hisy handidina mainty be eo indray le izy. Mainty ahoana e? Ka atoandro ny andro dia aloka mainty be no hitantsika mianaka ohatra. Shh! Aza dia miantso loza re ry Neny a! Atoandro be nanahary io koa ve dia hisy lolo e? Hum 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 ino tokoa ary re ndry? Tsy efa nilazako ve ndry e? Aiza e? Aiza kosa e eo? Fa izany manodidina be aoriana ao izany. Vonjeo! Neny a! Vonjeo! Fa inona koa ary ity miantso vonjeo andro atoandro ity e? Aa, hanapaka lalan-drana mihitsy ianao ity re zanaka a! Sao dia heverinareo fa hanao pedolo koa ary aho? Neny. Nareo nefa matahotra tafahoatra any ko. Neny a! Rezana. Ahoana e? Hum, tena mihorohoro tokoa anie izany vatako iray manontolo izany e. Fa ela? Ka tsy efa nomena ny haja sahaza anao ve ianao vao mbola manalokaloka ny velona ihany ry Jafalia a? Fa iza koa ary aloha no manana an'ireny taolana nofonosinareo ireny ho taolam-balo e? Hum, Jafalia a! Ny maty re naman'ny maty e! Ary ny velona vadin'ny velona ka mandehana soa any amin'ny tany mangatsiaka any. Aza roahina re ary fa ela fa malahelo anao anie ahy e! Za anie mbola tia anao e! K'efa tsy anjara re e! Efa nisarahan'ny fahafatesana sy ny fahavelomana anie isika e! Tsisy hahasakana ahy tsy hiaraka aminao izany re e! Fa ela malalako a! Adinonao ve aloha ny lasantsika e? Humm, tsy mba fanadino ny lasa ry Jafalia a! He! Ka avelao ary aho ry malalako hanonitra ny tsy vita a! Aa! Humm, tsy mety ry Jafalia satria tontolo samy hafa anie ny misy antsika e! Meteza re moa ianao e! Ao safoko ny takolakao. Hay! Marary! Maika marary ny molotro sy ny oroko ny kitihanao teo ka! Ka te hanoroka anao anie aho e! Vonjeo! Hay! Maty ahy e! Mangatsiaka be ny tananao. Vonjeo e! Razana! Neny a! Ianao koa! Aza miantsoantso eo re fa sao dia avy eo ny olona e! Tsy mety ve raha isika roa irery aloha no ohatr'izao ka? Hum? Adinonao ve ilay isika niara-lalao rano mafanan'ny devoly manga? Hum, tsy adinoko re e! Hay! Antsika irery devoly manga tamin'ireny ary adinontsika ny fisian'ny ankizy mibedabe nandro teo ny manala bay sy ny fery tamin'ny rano mafana. Toeram-pilalaovantsika anie ireny ry Fahily e! Tsaroanao moa isika tonga hatreny Tongobory e? Nankafizintsika tanatin'ny danik'andro ny namakivaky ny tanety ngazana nisy kirihatr'ala madinika tsindraindray. Fahily a! Hainao moa? Midola miaraka amin'i Naeva izay i Rezana. Naeva? Hum. Marina ve? Fa heverinao inona ary ny havariana lava azy any tanàna ambony any ka? Mission ve? Hehe. Adinonao aty anaty akata aty ianao re ry Fahely a! Adino aty ianao? Rezana, marina ve izany e? Ka tsy olana re izany ry malalako a! Izy midolona, isika koa mba mifaly avanja. Malalaka ny lavoary ry Fahely a! Andry akaikinao aho. Vonjeo! Izay indray. Aa! Vonjeo Neny a! Ao re, oroka kely fotsiny ary e! Vonjeo! Ianao koa. Marary hoa ny molotro. Ao e! Tsy afaka aho e! Neny a! Rezana a! Ianao koa tsy mahatana secret mihitsy ka! Dia maninona izao raha tsy mibadabada midridradridra eo hoe ato aho? Aleo ary aho handeha rehefa tena mbola tsy tapa-kevitra fa ela e! Andro hafa indray. Mifohaza resy rehefa te hifoha fa aza eo misefosefo sy miantsoantso io a! Fa manino ndry io e? Neny a! Mbola tonga ihany ange Jafalia e! Ntsy! Ty ndry mandainga! Tonga ahoana ry kalakely ty a? Tokoa marina fa tsy mba laingako izany ry Neny a! Tena resaka maharitra mihitsy ange no nataonay e! Aza manao nofy ririnina ao retsy a! Tsara be aloha angamba raha niseho raha tsy izy nangatsiaka be iny fotsiny e! Fa ahoana ny fandehany e? Ndry ve hampitahotra ahy eto indray e? Natahotra mafy aho nony nanantona izy. Hein? Izaho no natahotra fa tsy Neny. Heno aho retsy. Nihorohoro sy nisy ohatr'izany aho raha vao nahateny ny molotro ange ny molony e! Fa angaha hitan-dry? Maizina ve ry Neny no hitako fa alaiko an-tsaina fotsiny hoe ny molony angamba izany mangatsiaka be izany a! Dia nankafy koa ilay vendrana ity. Hum. Niantso vonjeo aza no natahotro, ny nataoko noho ny tahotroko. Tsy hain'i Neny ve izany antsoantso ireny e? Henoko mihitsy. Mainka niampy ny tahotro ka ningika faran'izay mafy aho noho ny bedaina. Dia ohatran'ny hoe nisy tokoa anie filazan-dry azy izany e! Fa tsy hitanao marikoditra be ve any nefa ny andro mafana be io e! Jeren'i Neny ny sandriko io. Andray, toa mitsangam-bolo tokoa ity ndry sady mangana be. Fa maninona e? Hum. Faran'izay tena mahatahotra ange ary Neny e! Aa, zao a! Aza miala eto akaiko intsony aloha ianao ry Neny mandrapa tonga an-dry zanaka. Ka hisy raharaha vanona ve resy raha hifampiandry eto tsika mianaka? I Rezana ho tonga raha tsy rariva? Aa, ka matahotra ange ahy e! Tsy tsapan'i Neny mihitsy mantsy ny hovitra mahazo ahy a! Mitsika tena tsy hitako e! Mijaly tokoa marina ange ary Neny e! Aa, dia ho refina eto tsika raha tsy avelan-dry hahandro sakafo aho ka! Ka mandehana ary e! Fa rehefa tsy tonga re zana dia miara-matory tsika a! Zany ry Neny a! Ka na zaho aza anie resy dia tena mba matahotra koa fa lainga lainga e! Ka tena malemilemy mila hanavy noho ny tahotra anie ary Neny izao e! Ka matoria aloha ndry a, fa mbola tena maraina be izao. Hum. Midira eto anaty lamba ato ary aloha Neny sao miverina eo indray Jafaliaka. Aa lasa aho ka, hanokona soa fa tsy hiverina hatory intsony ka. Tena miakoza mahia mihitsy nge ianao izany ry chérie marina e. Hum, valavalaka be ary izany a. Miferotraina be koa anie aho isaky ny tsy eo ianao e. Izany angamba no isan'ny antoniko. Sao dia mba manaizana? Hay ianao koa. Aleo ary haka congé e, sa ahoana? Tsy aleo ve izay e? Hum, izay ataonao e. Sady izao e. Hum? Za angamba re za nanantona hopitaly mihitsy fa marary ahy daholo ne vatako manontolo e! Ny lohako zany dia tena ay ay. Ka ianao aza miferinaina marina e, aza miferinaina tahaka an'io fa tena za no mampahia anao. Ka tsy te hiditra ato amin'ity trano falafantsika ity mihitsy anie aho fa matahotra dia matahotra e! Andao aza hitady trano any an-tanana ambony any raha ohatra tsy tianao aty ambanivolo aty e. Ataoko ty ange ka hoe ianao ihany no nanan-kevitra hividy an'ity toerana ity e. Marina aloha izany kanefa ny fifindrana koa to hum tsy azoazoko ka. Amin'ny any ville any no tsy ahafahako manao fiompiana sy fambolena. Eto aho malalaka tsara ny tany. Eh zany izy. Ka inona ary ny hevitra fa za tsy maintsy miasa fa tsy ho congé foana akory nge e. Ka zay anie mahavalaketraka ahy io e. Ka ianao koa nge tsy manatanja-tsaina fa marina e. Zany pedoly zany foana nataonao anatin'ny sainao. Eny hoa ka ao fa hiezaka hanamafy saina ahy e. Ary aleo aloha hisaika fa tena mafana be izany fa ndana aloha ianao raha hikarakara ny biby fiompinao e. Eny ary e. Tena tsy ahita-tory ity miherotra be ity ka. Faely a! Faely! Avelao izy hatory fa tena tsisy iresahantsika roa e! Jafalia a! Hmm? Matahotra fa aza mankaty izany ianao ka. Resahana amiko aza re fa matin'ny tahotra ahy e! Eh! Inona izany gilasy entinao an-damosiko izany ry Faely? Ianao ve mitapy e? Tsy gilasy letia izany fa sikiselahy mifampikasika, sikiselahy mpirafilahy. Ah! Jafali! Faely ity matahotra an'lah fa tsy za mihitsy ah! Ty elah dia miresaka. Elah ze matotoa. Ha! Itsofohako mpivoany lisany dia haninona anefa elah? Ay! Inona izany mangatsiaka be izany e? Vonjeo! Razana a! Neny a! Maty ahy e! Tonga hafa ily malalako a! Mangala toerana io! Hafa ihany moa le voalohany ô! Tsy misy tsindrin'ny lahalo ka lty eto a! Ze elah lolo! Rezana a! Rezana a! Ahoana e? Tena matahotra ny ho faty mihitsy ange ahy e! Hitanao zany chérie! Resintsika le Jafali Jafali Indozy iny! Sady efa tiany eny mitondra Petromax raha mbola tonga teo iny raha tsy. Fa misy inona ato mikikika be ty indry ry Fahely a? Eny a! Vonjeo re fa maty ahy e! Neny a! Neny! Mifohaza hoa Neny e! Fa misy inona ry Fahely a? Shh! Aza miteny mafy. Fa misy inona hoa ndry koa zato manaitra tsy. Mifohaza hoa Neny fa misy mpandroba miavy anie amin'izany amin'ny tomobile izany e. Ka tsy rezana vadin-dry ve izany naterin'ny namany izany e? Hum, tsy feon'ilay fiaran-dRemila mihitsy anie izany fa hafa mihitsy e. Aza mandrehitra jiro aloha ka. Avia ary e, avia arangarano eto amin'ny varavarankely eto. Aza sokafana be fa hilangilany fotsiny. Aiza akory ity izay fiara io? Fa aiza ary ilay fiara nampaneno klaxon izany e? Ary sao dia atsy ambadika? Avia indray aloha ato amin'ity varavarankely mikopaka ity. Ka be velarana be io varavarankely io ka sao tazana eo ry Neny a! Varavarankely mikopaka miakatra io ve ho tandrintandriny fa aleo ingaina kely e! Tena tsy misy eo ry Neny ka. Le fiara nanao accident ve no tadiavin-dRamatoa Rakalo e? Loza! Loza marina! Izay indray ry Neny a! Hay, hay, akatona haingana retsy a! Aa, aa, tsy mitady fiara fiaranao izany aho ka! Tara loatra ianao. Ndao! Aa! Ndao manaraka ahy hijery an'ilay potiky ny fiara izay accidenté e! Ndao ramatoa Rakalo a, atsy le izy. Aa, misy misintona ary atsy ry Fahely a. Andao. Fa ho aiza andro alina io ty neny e? Vonjeo! Alefako dehors reninao fa manelingelina antsika roa. Neny a! Neny aza ilaozanao re ary Neny a! Neny aza mandeha hoa fa miverena! Ka sintoniny anie ary retsy e! Tazony ary Fahely fa lasany a! Tazony a! Zafalia a! Aza entinao aho Neny! Avelao re izy e! Ka tsy izy ve ry Fahely no manakana ny fahasambarantsika ka mbola arovanao foana? Tsy tia ahy ve ianao e? Adinonao ve ny lasantsika ry Fahely malalako a? Voay retsy ry Fahely a! Haingana ry voay! Fa manino ty Neny vao najanona e? Ary toa miboridana ary tony e! Mangatsiaka be aho retsy a! Mangatsiaka a! Fa nankaiza ny akanjon'i Neny e? Noesorin'ilay matodondozan-dry iny e! Fa nataony inona nefa Neny ty e? Tsy nataony inona fa za saro-piaro ratsy io ty ndry e! Fa olona maty koa ve mahasaro-piaro ahy nefa Neny koa za dia. Fa nankaiza aloha ny akanjonao e? Nesoriny dia lasany any fa mafany rano latsaka any anaty fiara fotsiny hono e! Dia nataony inona Neny? K'efa hoe tsy nataony ininona fa naronjony fotsiny ka hoe nataony inona nataony inona. Dia tonga aiza vao hita ilay tomobile anefa e? Tomobile rivotra anie ndry inona no misy an'izany eo? Ary omeo fitafiana fa maty ny antsika za fa aza be fanontaniana eo haingana ndry haingana. Raha nisy nahita angamba ity neny ity dia nolazainy fa raha neny toa mihitsy marina. Jereo anie ity paozin'i neny e! Aza mitagataga eo re ry Fahely fa ny trano arindrina sao tratran'ny tampody fohy eo a! Tsy aleo miray fandriana isika mianaka? Fahely a! Fahely! Za indray marina. Tena manomboka mitsangam-bolo sahady aho. Hum. Aleo mody tsy valiana fa saronana ny loha dia tapenana ny sofina dia akipy ny maso. Fahely ah! Fahely! Ary ndry indray anie ka tena tsy ampijaliako ohatran'ny nenin-dRakalo sy Ray izany e! Ataoko tahaka izao fotsiny. Hay! Vonjeo Neny a! Rezana vonjeo! Neny a! Rezana! Vonjeo re! Io indray le be takalaza! Dia adinon'ry tokoa ve aloha isika le niaraka tamin'ny mpamono valala ireny e? Hum? Le isika nitaingina ny avion-n'ny mpamono valala ve? Rivotra izany ka! Ohatr'izany foana anie ny fiainanay aty e! Hay! Aa sepotra ahy e! Esory eo amin'ny oroko re ny rivotra, tsy mila rivotra aho! Neny a! Rezana, esory io e! Ka ampahatsiahiviko an-dry nge tamintsika le teny ambony teny e! Izay fotsiny no fampahatsiahivana nataoko an-dry. Dia aleo ary fa tsy afofofo intsony e! Hum! Zay. Azoazon-dry ny ain-dry e! Zay ahy e! Aa! Ary aza manantona ahy ianao fa faran'izay mahatahotra anao anie ary Jafalia e! Ahao re moa e! Oroy aho. Oroy aho hoa dia tsy hanelingelina an-dry intsony anie aho. Aa! Tsy mety ka! Tsy afaka manao an'izany isika e! Afaka ry Fahely a! Ampifanatonina toa ohatr'izao fotsiny anie ny molotr'tsika roa e! Dia. Hay! Vonjeo Neny a! Maty aho e! Vonjeo re zana a! Aza miantso andro an-dry izany eo ary Fahely a! Ary aza midina ohatran'io! Azo! Hay! Maty aho e! Dia vitanao ve? Maninona ny fialahanao? Ka Fahely anie masiaka amiko e! Mila fitiavana anie ary Fahely ka aza atositosika ohatran'io e! Aza ampijaliana ary Jafalia a! Aleo ary aho hanaraka anao raha izay no tianao e! Hanaraka ahy? Tsy tatinao anie aty ry malalako e! Ka tantinao ve tsy ho tantiko e! Eny ary e! Mahafinaritra noho ny any anie ny aty fa ny tsy ampy amin'ny fiainako fotsiny dia ianao e! Ka rehefa tsy alainao ary aho dia aza ampihorohoroana ohatran'io ka! Ka indry anie tsy mety horohako mihitsy e! Ka matahotra anao anie aho tsy inona e! Mihorohoro ny tenako manontolo vao maheno ny feo anao fotsiny aho. Fa ely a! Dia horohoro ve sisa no mba hahatsapanao hoe izay tsika vao tena tia ary rehefa mikasika anao toy izao aho dia horohoro foana e! Indrisy re! Marary ahy hoa io! Vao eo ianao no nametaka ahy dia maina. Neny a! Neny a! Tsy tantiko ny faritry ny lohako e! Neny hoa ny lohako ry Neny a! Ay, marary! Io indray fa ela a! Atsondry indray izany Neny-dry? Dia tsy vita akory izany ny ataontsika ko. Ororo lava ohatr'izao ve ry Jafalia no tianao hiainako a? Jafalia a! Hum? Mampijaly ahy ianao e! Eny ary e! Andeha ary fa ely malalako rehefa tsy tianao intsony. Any andro, any taona mbola hihaona ihany isika e! Izay rehetra tsy tanteraka ety ambonin'ny tany no tontosaintsika any ankoatra. Hum? Fa ely a! Hum? Fa ely? Hum? Lasa aho. Veloma mandrakizay ry malalako. Kay! Veloma e! Tena mbola tsy tantiko mihitsy anie ry Neny ny faritry ny lohako e! Ka izaho anie tsy hiala eto raha tsy tonga ny vadin-dry ka nataon-dry veloma e! Lohan-dry tokoa ve no marary sa tsy tatin-dry fotsiny ny faritry ny loha e? Ny faritry ny lohako ah! Indrindra ny molotro sy ny oroko. Zoko izay fa aza gonaina. Ary aza mihetsika moa fa sao miala ny fanjaitra e! Neny a! Ahoana? Fa aiza izany e? Any ankoatra sa mbola eto an-tany? Izay. Efa tena mahatsiaro tena marina. Aleo fa rehefa tonga eo raha izany an, miantso indray ny dokotera rehefa tsy tantinao ny lohanao. Izany an! Aiza ho aza izany e? Ny tsangambolon'ny tahotra sy ny ororo anie ary Neny e! Fa maninona ahy e? Aza miteniteny aloha aho sao reraka e! Ah! Zay vao tsaroako. Jafali. Ah, ndray ry Jafali malalako. Eny tokoa. Fitia tsy tanteraka ny antsika ry malalako ka zary nofinofy marina sisa. Dia maty tokoa tamin'iny lozam-piarakodia iny mantsy ianao an. Lasa any ny fitiavantsika tsy tanteraka. Sady efa tsy maninona ianao fa tafavoaka soamatsara ihany. Hay moa ny didiana kambon'orona tokoa aho io. Henoko tena mbola marary ny vavako sy ny oroko izany ko. Tsy mahagaga izany. Efa tena ngeza be ilay izy. Tena tsy levona tokoa moa raha nolevonina ilay izy ihany ka nanano sarotra fatratra ka. Chérie, arahabaina tafavoaka soamatsara. Saika maty aho re zana. Tsy misy maty tsy amin'ny androny e. Inona no hafatry ny dokotera teo ry Neny e? Tsy mbola mahazo misotro sy mihinana hono izy raha tsy mandrezatra na mamoaka rivotra. Efa namoaka rivotra angaha ry Neny? Aa, indry ary vao eo no nahatsiaro tena ko. Aa, ka esory amin'izay ity oxygène amin'ny oko ity fa tsy azoazoko ny aiko ka. Ohatra e, nifanena tamin'ny infirmiera aho teo e. Dia efa azo esorina tokoa hono ireo rehefa mahatsiaro tena i Fahely. Ka nanahoana izy teto ry Neny e? Soa ihany aloha fa tsy mpiteny ratsy ianao fa saika navandravandra ny delirany teo ny toetrany e. Fa angaha niteniteny teo ry Neny? Olona miteny foana, izany raha mikombona mihitsy ny vavany. Fa hafiriana any moa no tsy nahatsiaro tena e? Tapak'andro. Amin'izay a, misefosefo dia mitomany kely dia miantso vonjeo foana. Izany ve? Fa angaha nisy nanaikitra ianao? Tsy nareo mantsy no nahazo ny nahazo ahy a. Fa ahoana e? Ororo tsy roa aman-tany tsy misy ohatr'izany. Fa nataon'i Neny inona tato ianao e? Hein? Ka nataoko inona izy hozy ianao fa miala, izany hoe mila hiala hatramin'ny fanjaitran'ny sérum rehefa izy milaza matahotra izay, matahotra e, mihorohoro aho e, indraindray hoe vonjeo e, vonjeo tsy misy farany, fiantsoana antsika sy ianao moa dia isaky ny iray minitra amin'izany. Niantsoantso ahy ve chérie? Ka nihorohoro ny olona ka. Ny lohany, ny orony, ny vavany foana no taraininy maharary teo. Ka normal ange izany e. Soa fa vita ihany ny opération-nao ry chérie a. Izay no zava-dehibe. Tena nanahy be angaha e. Enao io kely aina ratsy io. Ah, tena vita aloha iny e. Vita mihitsy fa izay horohoro nahazo azy izay teo ange no toa tsisy olombelona hahatanty azy e. Raha ireny no tena izy dia asa fotsiny. Horohoro? Ka horohoro ho'ako.